Base FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Kapoaka mangidy. Dia peno ny. Aloka miserana. Tendry manan-kasina. Iantso Rakotomalala. Hasina fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Niaina Razafy. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Valiha. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ariel. Kapoaka mangidy. Andro voalohany. Efa nisy ity maty be ralina e. Tena foanina tsara anie ity omeko an'lah ity e. Aleo rangahy heverina le izy raha tsy ampy 50 000 enao a. Kôzy e. Tena tsy manana afa-tsy iny ary bainina a! Dia ahoana ka? Tena aleo ralina averina le izy a. Maty be ny bandy rehefa tena nandinika a. Ty ny volanao dia aleo heverina fa tsy poince e. Ity ary e! Avereno ny volako. Ty ny volanao ralina. Humm. Aleo soloiko an'ity tanimanga ity amin'izay le telephone dia mody antsoiko iny avy eo. Ae! Ralina! Nefa nama tena nisy vola maika nilaiko tampoka indray fa aleo omeko anao ihany le phone dia omeo anah indray le vola dia amin'ny manaraka mba omenao ny ambiny e. Hanaiky ihany moa lesy ialahy dia mivazizitra be ery ko. Hum, ka mila volako. Eh, ity ary ny vidiny dia merci zandry a. Tena miasa be amiko ity phone ity mantsy e. Tsisy blème zany e. Tana amin'izay aloha mipisika fa vao nangalariko vao teo mantsy nge iny e. Sao traingon'ny tompony eo ihany a. Zay, sûr. Ok lery a. Oay! Ary toa tsy le téléphone nge ty fa nivadika tanimanga kay e! Ohatray! Nefa dia tena téléphone nge le nomeny ahy teo iny e! Tsy manaiky an'izao aho a! Tena tsy manaiky an'izao aho e! Enjehako elah androany fa tsy maintsy azoko! Tratra elah ka! Ka ahoana? Oay! Tena tratran'ny hamarina. Loza ity. Maty elah anio. Tena mifona zoky e. Ao fa averiko ny volanao e. Ty ny vola dia avelao za ndeha e. Tsisy an'izany le ty ah. Zay ary ny coup de tête dada e. Kay. Marary any lohako. Ah, avelao ahy. Avelao ahy. Zao ary e. Avelako elah. Ary tsy ho vonoiko koa raha ohatra ka vonona ny hiara-hiasa amiko. Hein? Hiara-hiasa? Efa reo daholo ny entana ry bainina. Sao dia misy trace momba antsika tavela any ka ho voatsimpona tsirairay eto daholo tsika lesy e. Calmenao fa efa milamina io e, tsisy atahorana. Hum, bandy milay elah raha izany ka. Okay lesy lery e. Hum, sur e. Fa efa tena voamarina tsara ve aloha iny entana iny e? Sao mantsy dia misy zavatra tsy izy indray voatondro any a. Tsika hoa tonga dia matotra rehefa manao afera fa inona ary ity e? Le zavatra notadiavintsika mihitsy ity azo ity. Ok izany e. Andao amin'izay hipitsika fa sao dia tratra eto ihany tsika a. Hay fa hono aloha e. Atao aiza moa izany ireto entana ireto androany alina ka? Tsy taitra ialahy e. Efa misy trano vonona any. Tairo velomy ary ity soavaly vy ity dia ndao hiala fa sao dia tratra eto ihany e. Fa tena tsy laitra tenenina mihitsy izany ianao amin'ity asa ratsy ataonao ity an! E, ampangino ny vava a! Ka tsy mety ny ataonao rangahy ity a! Halatra ve ny hamelomanao anay? Dia ahoana ny hanekeko an'izany? Iza n'iza hoe namelomako anareo fa tsy ny hoe namonoako anareo? Mba misaina kely ry kala maivan-doha a! Ka tsy hanaiky an'izany aho e! Soa aza fa fantako ankehitriny ny maha jiolahy anao. Ay e! Iny ary tatazo e! Rahoviana ary vao afaka amiko izao afobe iainako ato izao e? Izao tokoa ve ny anjara voasoratra ho ahy e? Mijaly aho e. Kely aina koa toy ny efa mipetsipetsina mahatsiravina. Ary mangina fa tsy misy iresahako aman'olona e. Allô? Ah, dia ahoana akia Manjakely a? Andraso fa ho avy any aho e. Sady ny ato an-trano koa ohatran'ny tena makaleo be e. Aleo miaraka manala kely mihitsy tsika roa e. Zay aloha fa ho tapahako ity fa mivandravandra be koa raha fotsy mijery aho miresaka aminao eto. Bisous. Tena efa fanaovana tsinontsinona mihitsy izao e. Tsy mino aho hoe Andriamanitra ny hampitondra azy fijaliana toy izao fa za mihitsy angamba no diso safidy. Ary tsy misy maty eo akory ka eo ianao no be tomany eo a. Be koritaka tsy. Tsy ho zakanao anie raha ianao no ataon'olona ohatr'izao fa aoka ity a. Toa mianatra ny miandry todika ala tsy manjary ity. Matiko ity androany. Matiko ity e. Kay! Avelao aho fa marary e. Mifona aho a. Efa tena miaika an'lah kosa aloha ry Ndimby a! Kozy! Amin'inona izany ry lery e? Dia amin'iny daba vaovao be anareo iny ko! Daba vaovao? Aza be sarin-teny lesy e! Daba vaovao inona ka? Le sipa miaraka amin'i Lamal izy e! Kay ve ka iray e? Fa tsy mahalala an'i Rakotomandimby angaha ialahy e? Tsika tena tsy maty manota amin'io taranja iray io ka! Tena miaiky aloha e! Vadin'olona anie ity iny e! Vadin'olona! Ka tsy mahay manaja tena lesy e! Raha tena vehivavy misaina izy tokony hahay hanaja ny tenany sy ny hanaja ny vadiny. Dia diso kosa ary ve aho mba mandray anjara kely e? Tsy diso aloha nareo ka! Fa izy mihitsy ity maivan-doha araka ny kôzin'lah. Marina fa maditra saingy raha ohatran'ireny kosa ny vehivavy tena aleoko tsy manambady tena kozy e! Ssy ary avoay aloha le dozy any aloha hisintomana kely fa ohatran'ny marary izany lohan'ny bandy izany e! Hum, tia ny sigara ary e! Dia noho ny fandehan'ny tantara. Tero ary e! I Joasy a, maty miasa mivoaka maraina dia mody hariva mitady foledana amin'ny vadiny e! Le vadiny anefa tsy miraharaha azy akory. Hein? Fa ary ny vadinareo aloha ve za mba tena hainareo ny tena mikolokolo azy sa ahoana e? Ohatran'ny nen'olona indray no andanianareo fotoana isak'izay mihetsika izao a! Ny aro bainina tonga dia revy diegany a! Fa izay tsy mataty mikisaka. Eny e, fa na izany ihany aza aloha e! Io resaka ala-bady ala-bady io nge no nandoro an'i zalahy nisosa an'ilay bandy tery an-dafy etsy tery e! Tena hoditra Randimby nahita an'izany a! Ary mety ohatr'izany koa ny hanjo an'ilay io aoriana kely fa dia efa hein. Ny hanjo antsika hoe satria samy mpanao ratsy ihany ny antsika e! Fa za tsy tratra zany a! Za manana olona ambony afaka miaro ahy, hitan'lah? Zay no mahatonga ahy tapa-bolana raha ela indrindra ny migadra dia afaka foana e! Mafy be lesy zany Rakotomandimby zany a! Fa maninona no zavazavainao daholo ny zavatra anaty telefoniko e? Fa misy inona? Oadray! Fa tsy vadiko angaha ianao ka tsy ho azoko jerena izay ao anaty telefaonanao ao? Eny e! Sa kosa misy zavatra afenina ao dia matahotra ianao sao ho hitako? Tsy niteny an'izany kosa ary kay ra a! Fa ohatran'ny hoe mba nahagaga fotsiny ity zavatra ataonao ity ko! Oadray! Ary maninona fa efa nataony numéro an'i Raphaël e? Fa inona mihitsy ary no mahazo anao ity inona e? Ka tsy ilaiko ianao mifandray amin'iny bandy iny e! Fa maninona? Tsy ilaiko koa ianao mampiditra an'i Safira ato. Olona tsy dia mazavazava ireny ka mety hanimba ny tokantranontsika. Azonao ve izany e? Hum. Dia ho izany tokoa ve ny anton'ireny zavatra nolazain-dRaphaël tamiko tamin'ilay indray andro iny e? Tsy mahateny ianao satria marina ny zavatra lazaiko. Eny e! Ka na marina na tsy marina ny zavatra lazainao an, dia izaho mahalala ny tokony hataoko. Oay letia e! Ary lasa miseho miana-kendry mihitsy anie ianao izany tato ho ato ry Joasy e! Humm! Lazao amiko ny marina ary e! Marina marina inona e? Ary za aza mba ianarana anaovana teny hafahafa ohatr'izany fa tsy reveko an! Ha! Hay kosa! Tsy te hikasana anao aho a! Aleoko mandefitra. Ka raha kasihana raha mafy ianao e! Io kasiho raha mafy ianao! Za tsy handoto ny tanako hikasi-tananao zany mihitsy e! Rehefa sendra mibandy boto ianao an, dia ho hitanao tsara izany donany. Ny aty koa mahazaka e! Mazava? Eny hoa e! Ary fa inona itony laoka tsisy dikany ataonao tony e? Sss! Eh ty e! Ry atako ny dakany tony hipitika amiko fa mahatsiravina. Andray! Tena afa-nenina aminao aho e! Akoho ritra sady tsara nahandro io ary nanahirana ahy ny nikarakara an'io. Ko maninona no ataonao ohatr'izao fa rehefa tsy hihinana ianao dia mijanona fotsiny? Iny tatazon'ny kiala be famaliana ndry ity. Maty aho e! Maty aho, marary aho. Ary izany koa mbola fanampiny e! Maty aho, tena fanina kay. Mitovy ihany e. Tena aleoko moa toy izay ho faty foana ato ka. Kay, fanina sady mandeha rà be izany lohako izany. Kay, maty aho. Eh eh, aoka e tsia. Tsy misy modimody izany eo, raha tsy hoe angaha hoe hody any amin'ny ray e. Mazava? Tsy azoko e. Efa te hody any amin'ny mandrakizay ve ho ahy e? Tsy manam-pidiny aho e. Afaka ho aiza intsony koa moa aho? Kapoaka mangidina atolotra ho ahy angamba izao. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Kapoaka mangidy. Diam-peno ny. Aloka miserana. Tendry manan-kasina. Iantso Rakotomalala. Hasina fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Ny Aina Razafy. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Valiha. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ariel. Kapoaka mangidy.